Famindram sy Famelan-Keloka. Andray, efa navita an'ireto sady ny andro koa moa ty tena mafana beko. Mbola misy ireo fa tsy maninona tsy mety tsy ataoko izay havita an'ireo. Tatatona-ary. Iako ary izany. Ka ve mamy, izay ve ianao vao mandalo eto? Ndeha hianatra za io. Izany efa miteny anao foana e. Fa aza maraina ho ianao dia mba manampy anazy vao mandeha mianatra fa dia loza anao mandehandeha foana izao. Eny ary, fa izay lofa ndeha hianatra za tatatoa fa tara. Rehefa mirava ataoko izay tokony ataoko. Eny ary. Tandremindray varindalao miaraka amin'ireny namanao ireny dia afirinay ianao vao tonga aty an-trano a. Eny to. Andray, saika tsy vita marina le havahanana. Tena vizaka be a. Ramatoa. Efa tonga ianao Rainy. Efa tonga ako fa hono a. Ie. Ngisa to mbola tsy misy miditra ny akoho sy ny gana sy ny sisa fa inona fotsiny nataonao tato e. Efa tafiditra aby ary izy ireo fa ianao masonao kosa ngamba tsy mijery tsara e. Ka leraka alary izany mitsorika fotsiny fa tsy ndinao tsara le faravarana. Ngamba zao no hitanao eo dia lasainao fa izy rehetrarehetra ny ara tsy miditra daholo. Eo aloha ianao fa biditra anazy vetivety a. Aingana ary fandrasiko ambony ianao e. Zay dia tavaverina ko. Ie, mara zany. Mety avy ve ny zavatra nataonao tany e? Nety ka, vita matsara. Fa zao Rainy, ohatry nisy resaka tiako atao aminao izay. Le raha matetiky koa be safary fa lazao izay lazanao e. Dia mba manakory tokoa zany reny lovan'ny mamy reny e. Ohatry manana lova any izy. Eno tsara ary afa tantarako anao. Be dia be tokoa ny lova napetraka. Zay ary. Inona mampime anao amin'izany? Tantarana ianao. Zao talohan'ny nahafatesan'ny ray aman-dreny mamy dia izao napetraka ny taty amiko daholo ny taratasy mpananana. Za kosa e, tena marina ve zany? Eno Mety tsara izany. Dia ahoana? Ny omby. Ao koa ny tambary, ny tamboly, sy ny sisa fa dia mamy daholo ve zany? Ie. Zary ary izy mba nametraka an'izaiko. Tena ohatry manana lova betsaka an'izany kalakely iny. Tena manana izy fa saingy izao tsy azo ampifantarina azy raha tsy feno 12 taona izy. Kosa, iny sandy. Dia ahoana sandy anety tsara ny fianaranao tany? Eny tsara sy dada sy neny Ary inona aloha izany resaka mangabe anareo izany? Ohatry ny mety ve Rainy raha anomezantsika amin'ilay lova i sandy kelitsika. Ohatry ny be dia be loatra ny lovan'ny mamy. Day. Ka nanafatra mihitsy no ane zareo e. Mety azo atao izany. Mety zany Rainy inona ny olana amin'izany? Olona efa maty ireny, inona izy nga ahitan'izay lova omentsika ny zanakatsika eo e. Dia izao ary kelikely ihany nataontsika fa tsy tena be dia be Mety zany e. Dia ahoana izany? Za kosa aloha tsy hanaiky an'izany mihitsy e. Zanako vavitokana kely iny ve dia tsy omeko an'izay zavatra mba ho azy? Ohatran'ny tsy mety voanga nety e. Ahoana moa zany tsy omeko betsaka ny zanako? Tsy manaiko kosa ka. Sady efa tezana fotsiny ianao ry mamy. Ianao manana lova be dia be, ny zanako tsy manana. Dia ahoana moa zany no avelako amin'izao fotsiny ny zanako kely iny? Tsy manaika ka. Hitanao tsara mihitsy. Ary fa inao aty malasamborona be aneny e. Zange miresaka aminareo e. Ahoana izay zanako?
Ka nanontany anareo sa te hoe inona no resaka anareoko? Sady tena mitabataba benky ianareo e. Tabataba be ahoana ry kiala kely tia? Ka zara nge na tokotany mahaino ny resaka reo e. Aleko mihitsy ro niditra taty nanontany an'izay fa tena tsy mety amiko mihitsy ka. Fa inona no tsy mety aminao? Ka nareo le mitabataba beko tsy fantatra na resaka important na tsy important nefa ny resaka anareo. Resaka mahasoa anao ny ry anaka ny resahana eto e. Ka mba teneno aloha zato izy erahana miaino e. Ka zao anaka, Iemeno anareo a? momba ny lova napetraka ny ray aman-dreny mamy dia tsy mety kosa ny raha mba hoe tsy mba manana kely ianao fa dia izy rery ve nandovan'ireo lova be ireo? Zay mihitsy rainy a, tena mety tsara mihitsy zay. Hanomezanay lova ianao fa tsy avelanay amin'izao fotsiny eo. Fa nareo ve ry dada sy neny efa tena lasa mivikavika mihitsy a? Sa efa mitombo ny taona dia lasa efa tsy dia mieritreritra tsara? Haitsio kely le fiteninao mivikavika. Zay indray ve nataonao an'izany ry anaka? Ka tsy mety kosa ane izany. Inona no tsy mampety an'izany? Rehefa napetraky ny ray aman-dreny ho azy a, dia aleo azy. Mazaka anareo hoe raha hoe misy manome 2 arivo nareo dia avy eo dia misy maka ny volanareo. Mbola kely ianao dia tsisy fantatrao. Zao e, tsy miteny ianao a. Zay zavatra tenenay eto dia tonga dia ekenao daholo. Ianao ngama zay. Ekeko fa misy ny zavatra tokony ekeko a. Fa mba misy kosa raha mba lavoko a. Sady zavatra mahasoana konkoa nge lavoko tsy hoe zavatra tsisy dikany. Mangina ianao andana mianatra dia alohanay andeha. Izany adina hevitra fa rehefa zay ny tapaka na ray aman-dreny dia zay manaraka fotsiny ianao. Kiala kely tsy mandidy anay mihitsy fa mandana mianatra. Tena hafahafa be le zavatra nitenen'ny dadatoana tamin'ny maly iny a. Tena mafina maty tsisy ray aman-dreny tia. Nefa sady ohatry ny tsy be dia ohatry ny anaovany izy mivady anahy izany mihitsy. Mba ahoana rery Andriamanitra ny hafarako ty e. Ary lasa saina benkindry izany ry mamy e. Fa misy inona kia? Mieritreritra n'ity fiainako ty kisa. Fa maninona nefa ny fiainandry e? Malahelo any dadanay sy mamanay kisa. Ny Andry koa kisa ny foana. Maninona nefa raha miezaka manorina fiainam-baovao amin'izay ry e? Aza matahotra kia, mbola eto nge izay ho Andry e. Fantako hoe miay ananareo a. Fa tsapako be zany tsisy ray aman-dreny izany. Aza matahotra Andry, raha mbola vela koa dada sy neny a, dia tena hiezaka be izay mba hatafita Andry. Misaotra betsaka kia. Ary fa hono kia, ahoana marina izany no avy Andry ny lova Andry sy ny sisa reny e? Lova koa? Fa lova inona kia izany? Ohatra fa ngaky Andry tsy mahalala an'izany a. Mbola tsy mahafantatra an'izany a. Fa ny fantatro fotsiny dia nanakarena be dadanay sy mamanay fony fahavelona. Izany ve ki? Fa zao kia, manana lova Andry a, fa mitandremo. Nisy olona maro tady anaratra Andry ano any. Dia mba koa kisa ro ny hafanana Andry a. Ratsy nge kitsy kely lalana e. Eny kia, fa loza ho an'izay manararotra azy fa Andriamanitra mahita ny zavatra rehetra. Izay aloha ki fa andeha voaka kely ihany za. Mafana be koa manko ato dia mandreraka be. Eny ary, masitondry. Fa lova inona ary izany? Ary mba aiza ary izany lova izany? Dia ahoana ny fomba hiarovako an'izany? Andriamanitra, apio dada sy neny koa tamin'ny mbola velona tsy niteny hoe misy an'izany. Ray Zorovavy e? Ahoana izay? Ngoto tsara aloha ireny efa lehibe ireny a.
Eny ngoto daholo mihitsy tsy maninona fa efa teo asatsika indray mpandeha io dia amafasantsika vaonanana. Atavy amin'ny tsibika anankiroa rehetra. Eny tompoko, fa dadatoa. Ahoana izay anaka? Ahoana ho azy zany lovako zany? Fa andresa no tena anao an'izany? Isandy. Tena loso ty marina. Vao teny tetsy le lafenina. Jerenge masony dada mijery anahy. Tena tezitra be mihitsy. Toy izy ny asa fa inona mavarinanao eo e? Efa no iary dada, vetivety aloha zakaina kely. Lovanao no tianao anontaniana? Tena tiako fantatra. Aha, mbola tsy fotoana izao e. Alao ariana kely izay vao tenenina aminao aloha. Ka mba tiako fantatra ny eo zany ary dadatoa e. Ay, ry atsimry, ry ambany tsinanina ry. Izay aloha no azoko tenenina aminao. Tany ve? Ie. Kay ve? Fa tsy mahafaly anao indray ve zany e? Mahafaly le izy ka. Fa akoatra ny tany zany dia inona? Efa tenenina ianao fa manaraka fa ataovy londra raha. Efa anontaniana. Tena Andry kako. Tena sirena be dadatoa vao nanontaniako an'le izy. Eny e, izy koa moa tezitra be ery tamin'izany. Tena misy tsy mahazava amiko mihitsy zany. Manafinjavatra amiko mihitsy izy mivady reo. Ono ary mamy. Inona moa zany no ataonao any arina any? Momba ny fianaranao sy ny zavatra tianao atao e? Zary ny tohatra dia hianatra momba ny fambolena. Dia avy eo zahaka olona nao asosia amin'ny tany. Ina tsara hoe? Dray. Manambola be nga ianao ty zany? Fa ahoana ianao manontany an'izany? Tsy mila maka olona hiara-iasa aminao zany. Izay menakavy nefa eo e. Inona tsony ny ilaina an'izany? Kay ve? Aiza mieritreritra an'izany hitady olona zany fa ato an-trano ane be olona e. Izay dia mahavitany eo. Raha manambola moa ndry, inona moa problème amin'izany? Tsisy olana ka. Vao maika tsara raha vitanareo zany. Ahita ohatr'izany aiza indray? Manantena ny azo inona moa ndry ity zany? Ie, Dia misaotra sady rery ny toa. Saotra e. Ordinary Ahoana izay ry voangy? Ohatra ny mikasakasa zavatra hafa ny ty maminao ty. Zavatra hafa ahoana? Nanontaniako izay inona ho any zavatra ataonao rehefa vita ny fianaranao. Dia nolazainy ankela-kely fa hitady olona hono izy dia akasosie izany hoe izy karakara ny fambolena amin'ny tany inona hoe. Akasosie? Ary marani-tsaina be kela-kely izany. Zay mihitsy ka. Fa zao, ohatra ny nanana hevitra. Inona ny hevitranao? Andao ketrehana dia n'izao rainy atao izay tsy ahazony an'ireo tanindreo Dia inona tokony atao? Fianarana nefa ho vita. Ataontsika anao programa ho any amin'ny biraopokotany. Ianao manoteneniko amin'izay mandehandeha any amin'ny biraopokotany isam-pokotany ianao karakara an'izay taratasy izay. Ary atao vaingana fa ny fianarana efa ho vita sao dia rava eto ihany ny programa antsika. Efa malomana vola koa fa zalareo ne tsy mety anao an'izany raha tsy mena vola kely. Vola be any aminao any ve ataonao inona fotsiny rainy Eny ariko. Aneny eo ikala tokana kely tsikinina lasany eo aby. Ka zay mihitsy ny anahy aloha dia sandy kely tsy ataoko ambany zavatra zany. Sady zao koa reny akanjonao maloto be any fotaka any tambolo reny soloy reny dia ataovy mba metimety kely. Eny ary raha matoa fa ianao koa izany. Sao dia indray le pataloha mibotsaka be iny koa nanaovana any fa dia imezan'ny olona any ianao rainy
Eny ary moa fa ianao ty de tena marika. Aleo atao tsara fa sao dia lasan'olona ao ny taniko tamin'ny be dia be reo. Ary maninona moa raha miaraka mihitsy tsika. Ianao rangahy, ianao raim-pianakaviana ato an-trano anao inona fotsiny ianao. Tsy hiditra an'izany mihitsy aloha e. Zao vao tonga taraiko be rainy Aloha zah io mana vetivety. Aingana tany ianao. Dokumety zao fitafiana anaovako zao e. Tena ho tsara. Kosa ianao vetivety dia tafiomana ko. Zay mba nasako e, sy ao tsara zao. Zao ve mipaozinao rangahy ty? Andreka. Inona mampianao amin'izao? Lolo zay me. Fa inona misy tsy mety ahoana e? Toko tsara be zao rangahy le kostara. Ny kostaranao jerenge mipaozinao e. Maninona? Kostara ny ambony, short ny ambany, Scooby-Doo ko mbola miaraka. Inona mampianao amin'izany? Andany ianao miverina rangahy ty fa iza mampiana eto. Ny Scooby-Doo amin'izany mbola asiana bakiraro lava be hatraty amin'ny lohalika ihany. Maninona? Ny kapanao ny jereko e, samihafa. Tsy tentsona nga fa zao ianao dia ndana miomana. Aingana ianao. Zao no entinao ny amin'ny birao any, tsy entinao indray nataon'olona fimezana any. Aloha indray ary zany hiomanako. Aingana ianao ndana miomana aloha jereko tsara mihitsy aloha ny fiomananao fa ohatrany tsy mety amiko aloha mihitsy nankan'ny akanjonao. Raha matoty dia tena sakaiky. Reto aingana, reto nanao dia aingana ianao miomana dia mandefa taraiko be. Ory mamy sy sandy e? Nandrany ianareo e? Ohatrany tsy dinety loatra le nataon'ny rapazy teo Fa maninona? Ay, zavidy hoe mila mifamela heliko e. Mila zao e, zary e. Sady zay izy tena tsy mijanona mihitsy ny mijery aty amiko. Ka marina kosa ny azoko. Tsy vita ny sangisangy eny rena ry dada fa tena mamely anareo mihitsy ilay tompiteny. Ka za rery nga ny olona atao am-piangonana tao no za rery natao le dala tsara jery. Sady zao mihitsy amin'ny zavatra nyteneniny. Mifamela heloka mba azona famindram-po amin'Andriamanitra. Dia ahoana izany rainy? Ka ifamela heloka zao foana zany dia izay tian'olona atao amin'ny tena no atao. Tena fanohatra mihitsy anie izany tenenareo izany ry dada e. Nareo zao manao izay tianareo amin'ny olona. Mangina koa ianao e. Marina raha tsy saika tsy androko mihitsy izay voana tao am-piangonana tao fa tena lava be le toriteny. Zavatra mahafinaritra be izany ve ry dada to dia atao makaleo Ny anareo dia zany foana. Mahafinaritra amintsika ifambotra reo dia tena tsy tia vitana mihitsy. Fianarana amin'izay eritreretiny e. Zay mihitsy no raha matoa. Nareo koa tsy mahazaka voateny mihitsy ka. Fomba tenenina kely nareo dia zao fianarana zao foana. Efa voavavaka tsika ry sandy aloha amin'izay tsika ody aloha dia ny fianarana atao an-tsaina. Zay ry mamy endry ve zany e? Eny tompoko. Andao ody fasy. Nena rekozy zany foana. Vao metsika dia andao hivavaka e. Andao ohatr' zao e. Fianaranareo araka ny tenin'ny ramatoa atao e. Efa tonga koa tsika ty fa ndao ampirehatra e. Andana aloha ndry mampirehatra fa za hifatom-bary vetivety e. Eny ary mety zay.
velo aloha iny angady iny rainy a. ao fa velako ty fa misy inona Ka te hiresaka aminao za e. andaro any an-trano fa eto tokotany eto fotsiny vy za zany efa tena visaka be ka Sandany ao an-tranao e. de maninona raha ho izy Ary ohatry ny misy matiary nge za zany e. Tena mety tadasiny zany fa aloha jerena any e. eny ary alohantsika hipetraka eto de ty izy niresaka anao Efa vita ve le taratasy nampanaoviko anao Andry mpandery e. ka hoe zany na notaniana ho anahy Ie le nanaovanao le kapa samihafa iny. kosa aloha tena memezanao Ohatry ny tena fahafany zany resaka tadasiny zany eto. fa zao Aloha mihitsy loha enao neto. hitanao efa vita tanteraka iny taratasy Ay kosako. Azontsika zany ny lovany eto. Mbola tsasany anga zany loha reo. iatsasany refa mbola Mety tsara rainy zany ataonao zany. safaka mabarany fa avy hitanao mijanona kely aloha fa alao aloha hitsaitsaika de alaiko any ambony Hay tsara kosa ndana aloha alay vaingana aingana ianao. Andry kako ianao zany toetra ny tadasiny iny io. Mba efa lehibe ohatr'izany zany hoe dia tsy mahay afa-tsy misoloky. izay ara matoa de tonga Aingana daty aloha jerevana aingana. zanao reto Ay kosako. mahay mamaky teny tsara ianao Ha mahafinaritra rainy a. Aloha fiaingo tsara ianao. Afa-po tsara. Azontsika indray aloha reto zany. Tonga dia anysanty kely. hiadana ihany tsala tokana tsika iny Mba mahazo ny anjarany izy ko. Za kosa aloha tsy tira hoe lova alatran ka. Aleoko mijanona mahantra mandrapafatoko. Ary aleoko mialeto fa ohatry ny efa andeha ngetrareo zany. raha matoa aprimy tsara reto apetraka tsara any aminao reto azao mandana aloha angalozy le mangasy fa tena nona Ie sady efa masaka izy ao. Leo aloha jereko Sandy masaka ve le mangazy e. Ie, fa jereko vetivety e. Aingana ianao fa tena nona ny dadanao. Tena saiko tratra marina. Soa fa efa lasa melo. Ary masaka koa ty fa aleo alozina amin'izay ka. Mipisy loko mianakavy aty efa mitaraina nona. Leo aloha reto taratasy reto apirimiko tsara. Ato kosa tsisy mahita ka. Na mamy ara tsy savasava ny reto ato mihitsiny. zay angalao siramamy kely aloha zaka Nao koa siramamy eo akaikinao dia tsy hitanao aby. ndray varivariny lavitra de tsy mahita ny ambamy maso Io amin'ny boaty eo akaikinao io e. ao ary mba zay aka haiko Ataovy betsaka le siramamy amin'izay mba mamimamy tsara le mangahazy e. Sady matsiro an'io. Sady kalasante amin'izay konkoa mba mamimamy tsara konkoa fangalaranareo any lovany olona e. Inona say ty vavanao ty? Fiainanareo manko efa mangidy ianko. fa teza koa na inona zany Tsy haiko, ary nareo igny zany tena nanao zavatra hafa e. Za mba misangy anareo tena raisinareo serio. Ary mianatra mihenoheno resaka olon-dehibe indraindry a. Tena marina ka. Marina mihitsy zany le henoko teo. manomboka zao de tsy fermety ry vavanao io Ary andana nangaha Tsy sebo. manana-tanary. Andana sebo lozon'ny lovangalarinario any sandroninareo zany a. Za tsy mavita tsony. Lehibe a. ianao. Antrary ta. Mety tsara rainy zany a. Sa ve mba ataonareo Mianatra petsapetsam-bava. Ny asoandry iny enta dia avindray sy ny dadandry e. tsy mila lova avy amin'ny zavatra tsisy dikany. Manginy ao. Tianiny a. Fa misy inona ary ato trano ato? Ary sany zany manito.
Hitanareo tsara izany ry taratasy neny a. Tsy maintsy migadronareo ny fantako. Hitanareo tsara izany fa ho teneniko amin'ny mamy daholo fa zavatra ataonareo izao e. Raina, mangina aloha fa imidra ny varavarana ane mamy. Mitenenao zay ry sandy Ary tao mitomany ane sany izany e. Fa misy inona ato? Tsy maninona izy ry mamy a. Nilatsahary rano mangahazo angamba amin'ny tanany. Dia mety mamay dia mety tonga dia nitomany izy. Petranao ry mamy dia raisiny sotro dia io mangazonao na sy tomana ianao. Eny ariko. Ary sany toa tsy mihinana. Tsy noany zafa aleo amin'izao e. Dia tonga akanina koa izany. Ho ano akia. Kia. Aleko to dia tsy mihinana toy izay hoe mihinana ihany tearano alahelo. Ao fa anako ny zanako. Tsara be ilay mangahazo. Matsiro. Mangina kia. Ianao koa. Inona tediavinao? Tsy mangazo ny hoanina fa Tsy azoko mihitsy koa nareo ry taratasy neny a. Ary aleko mihitsy ny voakany ka tena lehibe mihitsy za mahita ny paozinareo ato. mandana koa ny voakany e. Leo andeha amin'ny mihitsy. Matezitra. Hoany ry mamy mangazo a. Tena tsara kosa le vokatra tsika rely a. Tena naniry mihitsy izy tato atoko. Sady ny ampy tany vaovao atsika reny ane dia ohatrany tena betsaka izy ao e. Samy mihitsy no ary voangy. Zany afaliako raha matoa e. Nikatsaka nisy baby telo a. Ny tsaramaso tena tsy ho zaka le tao antsony e. Ny Mahafinaritra kosa izany koa. Ny ovo Moramora ianao falifaly be io a. Raha matoa. Ahoana? Fijeo fa tena nisy manindrina Fa be manina ianao rangaha? Inona ary ty? Aia marary ianao izy e? Ato amin'ilay kota. Inona re Andriamanitra anao tao hoe lozy ty? Raina, mifaza teo ianao. Mamy sandy ohatrany tsy aoko ary sandy izany. Mamy! Aingane! Fa maninona dadato? Aiza manontany tsony fa mbilo aingana pio za. Apio aingana za. Aingana jereo vizy. Aingana. Nahary le rangaty nahary mifaza teo ianao. Tena tsy mahatsiaro mihitsy izy. Andana mindao mihitsy aloha any amin'ny dokotera atsika ka. Ndao ariko. Aingana, andana idio ny trano aingana dia zahako tonga dia akatao bilina. Aingaka aingandry. Eny toko. Fa naninona koa ary dadato teo. Jesosy taio izy mba omeo fahasalamana soma tsara. Zay efa kamboty. Raha laso izy tena zay vao tena kamboty. Izy mba sisa ray aman-dreniko. Andry aty afaranao ry dady e. Raha mananaraka ny teniko manka ianao dia tsy tonga ohatr'izao. Sangerina mba efa niteny anareo ihany mba hanatsanina ny zavatra ataonareo io e. Mangindry e. Tsy any loha tsika izao fa mitsapy ao dadanareo. Ka raha tsy miova amin'io koa ianao ry neny dia mbola ho tonga ohatr'izao koa ny farany a. Efa hoe tsisy idiran'izany resaka izany loha izao fa dadanareo izay ahasitrana ny dadanareo no atongavana eto. Ka tsy rariny kosa ry neny a. Raha mba nanaraka ny teniko izao nareo dia tsy ohatr'izao. Aiza be moraly leo ndry e. Jerenge e. Vao impiry ano ny teny anareo. Izao ty mivaly aminareo sahady ny raha tsy nataonareo. Mifona saondre. Aiza mitelo ianao raina. Aiza miresaka aloha ianao fa mbola marary ane ianao e. Izao ry taratasy neny a. Teny anareo sahady dia mbola tsisy ny fahalasana. Ajanio ny zavatra ataonareo io. So dia hoe efa misy maty zay vao hoe anenino ianareo. Sosotra koa kiala kely ty be moraly tsy.
Ahoana? Fa mba aiza sy aza marina ho any ny lova napetraka ny dada sy neny ho anahy. Natondrotondro ny dada toa fatany anahy fotsiny manko le tamindray Andry. Efa natondro ny Andry moa ina moa izany mbola antanindriana aty ihany e. Ka mba tiako fantatra ko. Vola ty tsy misy zao. Dada toa anareo marary. Izany zao aloha mbola masaka ato an-tsaiko. Ka mba tiako fantatra ny le izy neny toa e. Sady mba efa ho vita zao ny fianarako dia hanao an'le projet niteneniko an'ny toa iny za. Mbola aiza mieritreritra an'izany aloha ho tena dada toa anareo ane mbola tsy mahatsiaro e. Mbola hita hoe mbola reraka beko, mbola zany ihany no momononana anahy ao. Mba hatondra ny neny toa anahy fotsiny ny le izy e. Amin'izay mba misy anaovako pratika. Andreraka anahy koa ndrity. Andao ary sady efa lalana ihany koa io. Satra betsaka neny toa. Sao, hitandry ry e? Izy e? Io ny Andry io dia ry, zay fotsiny. Zay fotsiny ve? Hitandry ry tambolo ry? Io e? Io misy hitandry io misy fianahatra be io. Ie, hitako io. Io. Dia io akaikiny io mbola misy anankiray kelikely e. Dia io. Kay ve? Fangamory ry tsy anay? Tsy izy io, tsy izy tsony io ka. Nefa zay sy ndrery dadanay hitaditiko efa niasa teo. Efa namidiny io e. Efa tsy anareo tsony io, efa namidiny tamin'le olona teo akaikiny teo ihany. Ay mo. Fa andao andefa dada toa anareo ary izay mitady e. Ndao ary. Zaho kosa aloha tsy teny marina aminao izany mihitsy e. Sady mivadika raha ry tsisy vola hitsaboana anazy. Ary ohatry ny mety raha le tamin'ny natondrony teo iny no amidy zay araka kosa mety. Zay zany naloha tonga dia amidy io dia amin'izay mba be be ny vola. Onakiry mamy inakiny nataonareo taty teo? Mba nijerijery ny tambarinay fotsiny. Ary aza daholo ty izany ny taninareo? Ndrasy hoe, jerendry itsy ohatry ny feno ahitra itsy. Izy? Io ny ray. Dia ry ny ray. Io e, hitandry hoe io? Ekia. Reo ihany ve natondro ny neny Andry? Ie, dia hitsara izy koa fa efa namidiny dadanay sy mamanay hoe. Andry kako ianao ky izany lainga be aneny e. Hitany aky tsy mbola mivarotra no izany e. Sady Tandry rery faratra be ry koa zao anareo. Rery ve? Mbola izy daholo ve reny? Ie, mbola manana trano koa nareo fa sainginy hoe alavidavitra kely eto izany le trano e. Dia any amin'le trano koa mbola misy tamboly. Tena marina ve zany? Marina ky izany tena sambatra ny Andry e. Fa raha tsy mahay manara loatra amin'izao Andry dia ho lasa neny daholo reo aren'Andry ireo. Fa lasa neny toa ahoana koa? Efa ky mbola tsy fantatra Andry ny zava-misy andao aloha tsika sy Andry hipetraka eto dia tantarako Andry e. Ndao ary. Hita Andry, talohan'ny nakarary any dadanay dia nakany amin'ny fokotany izy moa sa taiza hoe hanamboatra taratasy sandoka izany. Ie. Dia hoe omenana daholo ny lova Andry. Fa zaho aky tsy nety aleko mitrongo vao manamandra-pahafatitra izay isandoka ohatry izao fotsiny. Ka ve tsy misy an'izany? Dia mba mitandrema tsara ho Andry. Izay ity ny averimberinako Andry foana e. Dia izao Andry mila mail izany Andry mila hoe tsy dia mahafantatra an'ireny. Rehefa ohatra hoe manontany ny mamanay hoe fantatry Andry hoe anizy ry Tandry dia mody tenena hoe tsy fantatra. Fa vao miteny Andry hoe anay io na hoe mahay niresadresaka an'izany any izy dia tena tsy haiko intsony izay azo atsika. Eny ary koa.
Sady ngambany tena ho fato mihintsy raha fatany io voako izany resaka izany. Saotra ndriky fa tena rahavavy tokoa ndria. Izay aloha fa izaho mbola andeha hanatra sakafo any amin'ny hopitaly avela kely eo ndry. Eny ary. Fa maninona koa ary ny entony manao an'izany. Andriamanitra mamela ny elony. So ihany fa teo sandy. Raha tsisy any sandy koa teo dia efa very daholo ireo lova ireo. Mba hifona ty amiko ary ve ny tosy dadatoa amin'izao zavatra miseho amin'izareo izao. Reo ve dia hitsotra amin'ny marina amiko izany? Tsy mba hiteny izany ireo. Mivavaka ho an'zareo koa izany mba ho tonga saina dia mba ho avelan'Andriamanitra ny elokany. Dia mangataka amin'Andriamanitra mba hiamindra fo amin'zareo. Fa rineto koa marina, leo aloha dia hanao raharaha fa be deto indray. Aleoko mba zandrainy anaty badany amin'ny hopitaly. Fangaky moa mbola tsy fantatro indriva. Inona izany? Ka data ny tsy voakandroany, mety efa ho avy ary izay. Kay ve, tsara izany. Aleo izany dia efa andrasiko ato an-trano ato e. Fatandremaka ny fihetsem-po. So dia mankotry dia mahavoatena ny zavatra tsy tokony tenenina. Kay ve, matokisana kindry fa tsy hanao izay abedy Andry izany Matoky andriky izaho. Fa izaho aloha kiny dia andamina kely ny efitrano Rajoelina raha tonga anazy Eny ary. Aleo ary aloha izaho hikarakara ny sakafo ny aingany. Aleo hiditra ato amin'izay fa mety efa lany izay sakafo ny dadatoanary. Afaka miditra ve neny to? Midire, efa lalana hitanao foana io. Manao ana dadatoa ato neny to? Mbola io marary io e. Mbola tsy tena hita izay tena fiovany. Ay, leo endrasiko eto izay hitenena zareo, izay hifona zareo amiko. Mamy ahoana tompoko? Fona izay mivady ry mamy Tena nitanao le resaka lovanao reny. Ie? Nanaovanay taratasy sandoka reny. Mba ho lova mba omenay any zanakay. Andray neny to? Zany ve? Ka le izy koa raha ny tsy nety lafo e. Efa vita ho azy koa izany fa dia efa tsy anefa efa anao ihany le izy koa. Eny e, mamela anareo fa ny tenin'Andriamanitra koa milaza hoe aokisika ho mpamindra fo tahaka ny raintsika izay any an-danitra. Endre anaka, fa leo aloha anay tsabo anazy tsara e. Mifolaza anaka, tsy amerina tsony. Eny ry dadatoa, mamela anareo za. Dia sy da mesaka. Zay izany e, mifona hono, mifona hoe anay. Tena vizaka izany. So fifa kely sisy ty dia ho vita. Za koa izany vizaka be. Sady ny andro mamay be fa aleo aloha izany mba hisotro rano kely. Mety mihitsy antsika izany ary andao aloha isika sy ndry hipetraka ery sady hiresadresaka kely. Ary nanao marina kiry mamy le lovan'Andry Efa nilamina kia. Dia efa niteneniny toana daholo ny marina rehetra. Tsara kosa izany. Zara da mba tsy lafo le taratasy sandoky. Fa izaho aloha tsy mefy fa mbola misy lovan'Andry afany izay mbola ketrihany amidy koa. Raha izany dia metsika fa tena antsio indry farany. Mino akiva tsy hisy tsony sady izy vady azy efa mifona tamin'ny bedy. Olona pe tsara vela tsy be kikireny. Inona ty ataonareo? Variana miresaka be eo fa handana amin'izay aloha alevy le mangahazo ary hoanina.
Zay indray ny ianareo. Nareo variana mifosafosa eo fotsiny tsy hanina no alaina koa. Fa matsiaro voaposa nga ohatsy izany to mamavangy. Efa vita izany ry sandy mangahazo zao no ilaiko. Sady akoho reraka leo aloha mba hinana mangahazo fa nareo ary ty efa mipetrapetraka fotsiny. Raha mba lafo zao dia taratasy sandy ka ohatranareo eny ampandriana makainy ery. Mangina teo amin'izay moa Avelao any amin'izay ke izany resaka izany sandy marina ny Andry mamy ao ano mangahazo. Dia rehefa afaka moa izany zao ny tany dia inona indray ny amidy manaraka ary ny mamavangy. sandy Leo imomonina eo. Masotra na mihitsy ianao tery sandy alaina baraka eo mason'olona fotsiny anay. Sakoaza ary ne mba sosotra aminao Dinina koa mahasosotra iny mangina teo ndry fa zahay alaina baraka eo mason'ny mamy tsy ny tandry akory ny nalaiko. Sakoa mba malala menatra tamin'ny nataonareo. Zavatra saiko menareo anany ireny sady manoatronareo no mpanao sity mahery. Rehefa izay aloha no men'Andriamanitra ho azy dia aza stomina ho an'ny afo. Angina amin'izay efa vita izany resaka izany ndao iatsena. Tsy mbola vita mihitsy izay reny Zandray ny anatra momono Andry fetako ny tamana Andry fa mangina amin'izay Tsy manina fetao zakonko ke tamin'ireo efa nifetahanareo Mianatra be vava mihitsy ty sandy ty. Loloa dia anatra dite ho an'ny tatato. Tatato? Babea. Fa maninona tatato? Balali. Loloa tsoko mihitsy ny toka. Manginy Andry. Tena ataovy mpanday ary mbola tsy famandrena resy mama. Manginy ndry lofatro misy telefony zany. Allo? Fa misy inona Maninona tsara? Nataonao inona tao indray ny tatatoanao? Enkizay fa aloha nefa taminay. Fa misy inona ary neny Marary hoe dadanao andao loha dia aloha hoany ny fiantsenana. Nareo indray zao. Nareo miteny aingana indray ty mbola narinanay ihany. Ka ianao lasa mandeha mafy be dia tsy azoko. Ka malakilaky tamin'ny sady antsika loso ihany fa mbola ty akaikaiky tety fa mbola tsy nandeha lavitra Nareo koa be resaka fotsiny fa tsy ny diny atao aingana. Ndao ary Eza ihany ary izy mianaka. Tatato izany anefa ohatrany tsy metsika tsony. Mason'izany efa mivandravandra be. Dia sanatriva eo maty. Tatato Alelo zany jerena izany fa indratsy vetivety eo tsisy andraso vetivety fa miara-miditra atsika Ka anganary nareo Jere araka alamamy fa efa mitomany. Ormamy efa misy inona? Fa misy inona Ormamy Matatato. Fa natao inona vadiko? Fa natao mamy inona vadiko tsy manaiky an'izao kosa Nendrineny konko efa hita fa misy faty olona mbola natao tsy manaiky an'izany natao mamy inona izy Aingana, tenena Tsy naninona anazy Tsy ataoko vita moramora zao ry mamy ianao rery ny tato santato. Za dia anatitra dite ho anazy dia hitako izy efa mikrizy be. Dia izany antsoanareo iny dia anatitra an'ilay dite ho any an-dakozia ka izy efa maty. Aiza nalalako raha mipozinao tamin'ny dite izany izy Ka izy araneo tsy nisotro tamin'ilay dite korona keliny azy Tena izay ary ilay fanonteny tsy maintsy mifahamaly ihany reto. Neny koa moa mamaelaelo kola dia Sara raha mamela Tsy te halalan'izany ary mamy
Ninina teneninao eo dia ianao rery ny tato an-trano tato. Andriamanitra mahita amin'ny marina rehetra e. Tsy famaly aminao aneny toa. Eo dia manao ranomasoko keliko eo. Okizay neny a. Fikarakarana andrazana izao no tokony hatrehantsika. Izaho aloha dia andro amin'ny fianakaviantsika e. Dia tena maty tokoa ve izany? Ohatran'ny tsy mino Nary tena maty tokoa ve ianao? Dia izaho rery ve izany no avelanao rehetrety e. Dia ahoana ireo tany ireo, ireo fambolentsika ireo? Ohatran'ny tsy mino ka. Veloma ianao ry Nary. Efa iray volana sahady izao no nahafaty an'i Nary. Sahirana rehetra anay telo mianaka. Inona tsony moa izany izao no ilaiko amin'ny mamy ato an-trano ato? Olona mpamadika. Ary tena lasa saina be ankeny izany. Tsy lasa saina fa mandinika ny atao amin'ny mamy. Naverika tsy lasa saina ary fa lasam-borona nareo ka. Ary fa ataonareo inona indray aloha mamy? Atsovy aty izy loha izao dia izao. Ilaiko maika izy. Kalikary ihany aloha fihetsem-poro neny a. Atsoy izy. Atsoy haingakaingana izy. Ary nareo koa aloha mba moramora rehefa miteny ka. Tsy resaka amindria aho Tsy resaka amindria aloha izao fa mamy no ilaiko. Eny are. Mamy ô. Mamy a. Ahoana? Mba mekarakely atika indri azafady ô. Etany. Petrandry. Dia noy izao Tsy mila ndry ato an-trano atsony fa fahavaloko ndry manomboka izao. Maninona tsara? Zay fahavaloko ndry. Lovandry be dia be. Ampivelomandry tsara reny. Tsy mety izany ary neny avelao izy. Mangindry izy tsy miresaka amindry ary sany Zazakely ndry amiko tsy meno an'izay resaka ataonay. Antreriny ny to. Fa maninona nefa izy ry neny raha mijanona aty ihany Zao dia izao ndry dia ahorony ny etakely ndry lovandry ireny afaka ivelomandry tsara mihitsy. Miala tato an-tranoko ndry izao dia izao. Lasa tsy heno an'izay teninareo eo na mijanona. Zay. Ianao dia mandeha ana maraina dia hariva miverina. Fazaro asina izy neny Neny. Andriamanitra, inona izany izao ny ataoko? Dia aiza izany izao izany hipetraka? Ny toko iny lasa tsy azo ifampiresahana. Mamy, mba mijanona moa aleoko izany dia rehefa izay nitany neny tova mety Tende hoeza nefa izany ndry aleo izany le. Ka le lovandry reny mbola tsy natoroko andry Efa natorony ana daholo. Eny aza matahotra kindry fa tsy maintsy mamangy andry amin'ny matetika fa atondroana fotsiny nisy andry. Fa atoroko andry Ndao ary le taratasy ny fananandry marina ve ke fa Ena kia. Efa nomeny dada toana foana izy mbola velona. Soary izany fa azo ndry tamin'izay. Raha tsy nomeny dada ndry tamin'izay manko le izy dia tena izay ndry vao vadiko boribory. Izay ke fa veloma. Veloma ary ndry mandra-piona nareo izany ny ataoko Izany dia varotoko ny ampahatany. Mety ve izany? So ihany fa nisy an'ity trano ity. Dia aleoloha no fatrano dia rehefa lafo izay dia anamboatra trano ary amin'ilay tany iray ary Mety izany ka? Malahelo ny afarany dada toa sy ny toetra ratsy ny neny toa. Jesosy mamelany ny heloky ny neny toa. Amindreo fo izy Jesosy
Tsy mamy very sandy ny taminy. Izy mihitsy ianao roneny a. Dia ahoana? Aloha ianao mefena atao ambadika akato ry sandy a. Zaho aloha roneny andeha petraka ry afarafara ry a. Menatra anazy a. Oe, fa tsy neny tosy zany very. Leo mba natonako eny. Fa tsy be boka ve sandy zany? Tena loza marina fa nanatana ny mamizana roneny. Inareno atao e? Salamina ro mianaka. Manao any Kendry. Salama tsara. Salama tsara na mianaka. Andeha ho any avesy vetivety aloha zaho reto. Tena hitako menatra misy zany teo. Vaovao neny toa? Tsisy vaovao kia, ary to metimety be Andry izany. Noho ny fahasoavan'Andriamanitra neny toa, dia nandeha tsara le fambolena resahako any nitondram-pandeha. Ay kosa ny toizinao le fambolena. Mahafinaritra izany. Mahafinaritra kosa izany ny fiainanaoko. Nenay moa izany dia efa hitanao raha mahita teo iny sandy kely. Be voka tsy manambady. Inona tsony moa izany mamela anay ianao ry mamy a. Tena jerefa tena mivadika ambony ambany ny fiainanay ty e. Ena ry neny toa. Fa tsika mila mifamindra fofoana amin'ny fotsika madio sy marina eo anatrehan'Andriamanitra. Dia misaotra betsaka ry anaka. Tena mankasitraka anao amin'izany teny ataonao aminay izany e. Mamela anao aneny toa. Mamela ve anao? Tena mankasitraka anao zanaka. Tena tsy hitako izay tenenina e. Tena nalahelo nanaovako amin'ny mamy za. Tsy hitako tsony ty izay atao. Ny fiainanay ty tena lasa mivadika ambony ambany tanteraka mihitsy rehefa tsy teo tsony nary. Dia ahoana re izany no atao e? Ny mamy ty lasa netinety ery ny fiainana. Andriamanitra mifona aminao a. Mangataka famelan-keloka sy famindram-po aminao a. Aisa veleverina amiko tsony reny toetra ratsy nataoko reny. Saotra Jesosy. Amen. Nandray reny eo vidiko ataoko lokany. Tena fizaka be kosa zany. Fa tena be famindram-po Andriamanitra ka. Na toy izao anahy. Misaotra anao rehefa mbola namela ny dadatosi neny teo ianao tamin'ny ratsy vitany. Kay! Fa tsy sandy ve? Salama Ndry. Salama kia. Teraka sahady Nga moa kia dia hita. Ary manahoana neny toa ao izay? Salama tsara kia izy fa aza matahotra Ndry. Tsara kosa zaniko. Fa zaho kia tena misaotra an'Andriamanitra. Tena miovy neny. Ay kosa, misaotra an'Andriamanitra izany. Menatra Ndry kia sary mamy. Aza mitomany kia. Sakako tsy ny eky ny fiainako. Zaho ty mananintsy amin'ny Rajoelina reny nefa zaho ihany ty no ratsy fefara toy izao. Okizay moa e. Fa manao kia. Ndry ve kia izany dia tena tsy mba mandalo any aminay mihitsy a. Neny kia tena manahelo Andry e. Oky fa andamina programa za dia andeha ho any. Eny ary e. Tena tonga Ndry Tonga ka, tena tonga. Saotra betsaka sahady kia. Fa zalo kia ody fa tena efa mitomandry ety ny zanako. Ay, izay ary. Za koa somary mamaika kely. Mahazo tao Ndry.
Tonga dia mitrandriny nitondray aho. Leoloha andondony. Odio! Mandroso? Mamy! Zanako marina. Mandroso akindria. Mandroso mipetrapetraka. Vaovao aneny to? Dia zao hita Andry zao hoe. Zao sisa. Zany neny to fa mba hanatra an'ity vola kely ho anao ty za. Vola inona ke zany? Mba hanampianareo sy sandy. Ndriky tena mahafinaritra. Tena tsy taoko tsony ke izay hitenenana anazy raha teo izay nary tena misaotra betsaka kia. Tena endry bendry. Tena mifona aminao zary mamy fa tena diso nanao ireny zavatra rehetrarehetra nataoko taminao ireny Tena mifona Tsy mitana elo aminao zary neny toa. Fa Jesosy nefa namindra fo tamintsika dia tsika koa mila mifamindra fo. Tena manam-pahendrena ianao, tena endry. Tena mahafinaritra be mihitsy ny toetranao ry ny mamy mankasitraka. Misaotra anao koa izany eny toa. Dia mangataka anao ary mamy miverena atao aminay amin'izay fa mampalahelo kely anie sandy. Izy rery no ato miaraka amin'ilay zanany kely. Tena satroko ry neny toa hiverina ato fa tena mbola be dia be ny asa ataoko. Tsy maintsy mijanona any amin'ny tranoko ihany tsy maninona ary. Fa mba tsy dio ihany anay telo mianaka kely ato Tsy maintsy mitsidika anareo za ka aza matahotra ianao. Saotra kia. Ary ohatrany hitany ry mama le tranony mamy Io tsara be io ve? Ndraso tena io mihitsy. Tena tsara be izy zany. Sambatra mamy. Tena nanana trano tsara be izy. Ary ohatrany mivoza amin'ny varavarankely izany fa andao elo todonina. Izy ary io mijerijerika amin'ny varavarankely io ko. Mamy! Ndraso lo voaiko nareo. Mandroso? Salama kia. Manao anaki mamy Salama tsara. Nake vaovao Andry. Tonga izay nake fa mba makaty aminareo Zao faly mahita anareo mianaka zao. Fa tena mahafinaritra kosa aloha kia aty aminareo Misaotra betsaka kia sandy Jerena izany tena variana be mihitsy atao aminareo ato. Azony tena mahafinaritra be ohatra reny any amin'ny paradisa reny ny tranonareo ato Neny tokoa dia be filaza ka. Mipetrapetra aloha nareo Ao fa hipetraka Saotra betsaka kia. Sady tena efa vitaka zango. Tsy eny ambony tsihy fa eny ambony seza. Efa zatra any aminay akia Dia reto aloha ny sakafo dia mazoto homana nareo. Aza mihafahafa ve reto? Saotra betsaka kia. Andrekako izany sakafo Tena sakafo be ane aty Aza mihafahafa mihitsy. Dia hinana tokoa moa zango. Tsy ohatra ilay manga azo any an-trano ity fa tonga dia sakafo be tena tsy fahita. Jesosy mbola misaotra anandray izay fa mbola nampionanao eto amin'ity tokantrano ity. Dia taio Jesosy izao sakafo izao mba hitondra hery sy tanjaka ary fahasalamana ho anay. Dia ampianaro izay Jesosy hifamela elo. Amin'ny anaranao ny anaovana izany vavaka izany. Amen. Dia mazotoa daholo amin'izay Dia hinana tokoa moa izany zaiko. Fa sady minana ihany tsika dia sady miresaka ihany fa i mamy mba hoeto ambavaka keny tokantranonay telo mianaka. Mba nana famindram-po sy Famelan-Keloka ao amin'ny tokantranonay ary mba ho fenoan'Andriamanitra fitiavany hidiran'Andriamanitra ao amin'ny tokantranonay mihitsy izany no tena tiako hatongavany Eny ary akatrysika hivavaka izao. Andriamanitra
Mbola misaotra anao izahay fa notantaninao ka mbola tody eto amin'ity tokantrano ity. Andriamanitra ta io ny tokantranon'izy mianaka mba hanjaka ny fitiavana sy ny fifamelan-keloka dia mitoera ao amin'ny zareo Jesosy. Izavavaka izany dia atao amin'ny anaranao dia ho farananay amin'ilay vavaka nampianarinao anay izay manao hoe Rainay ao izay any an-danitra, masina ny anaranao, ho tonga ny fanjakanao, atao anay sitraponao ety an-tany ny any an-danitra, omeonay ny izay nasaza ho anay, ary mamelany elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafahanay amin'ny rasy, fa anao ny fanjakana sy ny hery, ary ho voninahitra mandrakizay. Amen. Engany mba hanana famelan-keloka sy famindram-po daholo ny olona rehetra. Famindram-po sy famelan-keloka.